Salut, salut. Bonjour. Bon, hitafatafiaraka amin'ny vehivavy atsika androany de afaka mametraka question nareo amin'ny commentaire. Coucou. Naturel zao dreo avy amizao. Naturel. Tsy mandeha eto le commentaire raha tsy jerena le commentaire fa tsy mipoitra connexion issue. Salut, salut. Désolé. Oh là là, ahoana ty zany androany. Paipaiky misy connexion vao mampime io. Salut, salut. Mirama connexion. Lasa fa hovaliko tsirairay le commentaire. Spartamana zany fa tsy Mad Max. Jerena mana kera tsy mipoitra mihitsy oa. Nez rouge? Non, non, non. Mety le lumière angamba. Nez rouge. Gasy mihitsy aloha ka. Aty amin'ny Mizi Cosmetics, vehivavy amizao manao soin de visage au naturel zany. Eto atsika mamaky anazy. Merci. Donc aty aiza izy iny tsara lalàna? Oh, takony le kanto tsara kely. Tany malalaka. Tsy maintsy Ah, tany malalaka be sarety zany misy ny Mizi Cosmetics. Zay ô? Ya. Za mamakimaky le anao ma. Aty vehivavy anao soin de visage naturel. Ouais, tsy manino. Pompom kely. Tsisy ratsy saina mitoe kosa aloha androany. Tandremina re ratsy saina. Tsy hitako Lilia. Aleo jerena amin'ny telefona ray etsy. Ouais, ok. Zay aty tany malalaka be sarety misy an'ny Mizi Cosmetics dia efa mentionneko ambony ao ny page zareo dia ao nareo mi-cliquer sady manao j'aime ao amin'ny page. Coucou daholo. Tonga soa zao vavy a. Dia hanao soin tsika androany. Izy dia ny arerahana no tena hita eto a. Ny cerne. Tsy dia manana problème loatra fa hanao éclaircissant tsika androany a. Ok. Dia hanao rajeunissante sy ohatr'izany. Zay. Ok. Ok. Ndao ary. Reraka be hono za. Misy cerne. Reraka mitady vola. Tsy haiko. Ina iny? Ah, ina misy an'le sazoko ty, ty sazoko ty misy an'le va. Coucou! Tsisy ratsy saina ho an'ity e. Anao soin de visage jovavy naturel aty amin'ny Mizi Cosmetics Antanimalalaka Besarety ampitany Avaradoza aty. De bon, à moment anetsika manao en direct eto zany de nareo afaka mametraka fanontaniana, afaka ataonareo Miarinarivo Gaston, teniteny foana koa anao. Ie, Tence Mena koa efa tato. Oui, Jenny Reza, Tence Mena koa efa tato, efa maro be artiste efa tato, mbola ho maro be koa ny artiste mbola andeha ato. Le bracelet. Zegny tsy tiako, oui, manana sortie collier amin'ity koa za. Bon, dia hanomboka an'le fin zany antsika zao a. Ato a, mitongava aty nareo a, dia le page efa mentionneko ambony ao, dia aty nareo manao soin de visage au naturel. Tsisy produit chimique mihitsy zany ato amin'ny Mizi Cosmetics. Tongava maro be sady fa tsara be fifandraisana ato amin'ny zareo ato. Coucou daholo. Nanina ty zany? Ohatran'ny mahazatra antsika, atomboka amin'ny lotion foana aloha zany ny fanadiovana. Tonga soa retsy ny aloha. Merci. Nahoana ny lalana? Ça va. Ça mal comme ça. Voilà. Ouais. Tian'i Stéphanie hono le hira dia miaraka amin'i César. Misy hira miaraka amin'i César fa clip. Juste nanao figurante César Jehovah Manja be ondry Jehovah a. Merci. Zay kosa aloha dia comme toujours e. Zay mihitsy. Fa misy terme. Ie, io mihitsy izao no tanjontsika ny hanalana azy a. Dia mangataka an'i Jehovah tsika androany mba relax tsara fa aty sady salon de bavardage et donc salon ana relax be. Ok. Let's go. Alefa ity zao a savon mousse à base na concombre sy persil izy ity. Dia izay aloha no apetakitsika voalohany. Spécialité an'ity site ity mihitsy re olona ny manao grimace kely a. Ina zany ty teo? Savon mousse à base de persil sy concombre. Ok. Zay. Savon nosy savon mousse de à base na concombre sy persil. Ok. Zay ato amin'ny Mizi Cosmetics naturel, tsisy produit chimique ato a. De tongava aty. Reto mondry reto koa ataontsika manaraka. Sady aleoko ny manao zavatra naturel foana e. Za aloha tena tsy dia tia zavatra manao amin'ny tarehy hoe resaka produit chimique. Izay fa hitandrina izay dingana voalohany izay. Tsara. Ça va? Convaincu? Ouais. Deuxièmement, mbola savon ihany izy ity hanohizantsika an'ilay fanadiovana fa au chocolat. Tsy azo hohanina zany. Tsy afaka hohanina. Ah, sady tsy azo hohanina. Any amin'ny gommage sy ny pré-masque sy ny masque tsika no afaka mihinana. Mamilafila ny connexion. Ah oui. Ah. Aty indray moa mamaky an'ilay. Aza miavona anao izy. Coucou Laetitia, tsisy miavona zany. Ah. Nga zay efa manao soin de visage dia hoe miavona. Tsisy miavona zany. Coucou Erika Steffi. Oui, totriavina, oui, mahita mandalova e, de aty nareo mahita anazy ty foana zany salon-nareo aloha mbola ato. Mbola ato. Amin'ny herinandro fotsiny zay tsy atao toerana. Coucou Sucre Noir, bientôt hony izy mandeha tanà dia mamangy anazy tare. Bisous be daholo, manja be hony zaovavy. Merci. Oui, ho anareo zay any amin'ny province koa amizao andeha Antananarivo e, afaka mandalo aty, tsy lavitra be, tany malalaka, prix abordable. 10 000 ariary ny soins sy ny diagnostic. Ah, ok, zay zany 10 000 ariary zany manao diagnostic miaraka amin'ny soin, tany malalaka. Besarety. Besarety, de efa misy page zareo ambony ao, de afaka cliquenareo, ataonareo j'aime, de ao nareo miresaka kokoa. Ok kia, misy mangataka kokoa ny avanay carion ny aky zaovavy, mba ataovy kokoa. Coucou, coucou nareo. À partir an'ohatrinona zany? Ah, ny soin? Ouais. Ny soin sy ny diagnostic 10 000 ariary hatrany a, dia ankoatran'izay ny traitement miankina amin'ny tarehanao ihany ny traitement atsika. Raha misy panda ianao a, dia traitement pour tache brune ny ataonao raha hoe misy panda. Raha misy mony a, dia anti acné. Raha tsy dia misy problème a, dia le effet bonne mine. Dia raha ohatra ianao a ka, oui, raha ohatra ny ka hoe misy ride ianao a, dia gamme anti ride no ampiasainao. Misy nefa ny olona samy misy andreo rehetrarehetra reo, dia afaka maka gamme complète. Misy koa cicatrisant ho an'le tache navela mony reny a, le olona misy clodope dia afaka manao an'izay ny nataony. Misy karazany zany aty e. Fraise sy ronono iny. Misy hoan'ny, misy karazana type de peau zany aty zany e, tongava zany aty fa ty zany ny azo hoanina ty. Zao ki nataon'le izy ato. Naninareo koa fa eny e, essentiel fotsiny, de hoe foana le izy mako tsikelikely. Ho an'ny commentaire zay tsy voavaly angamba rehefa avy eo no mamaly commentaire tsirairay avy a. Salut, salut. Misy anao capture zao eo. Apeto amin'ny légende, efa ao amin'ny légende le lieu ka, efa ao. Le page zareo efa napetraka ao ambony ao. Mizi Cosmetics. A Besarety aty, tany malalaka Besarety aty misy an'zareo. Tsy lavitra. Coucou, coucou, coucou nareo France any, coucou maty may be la. Nga tsy misy resan-dehilahy, tsisy resan-dehilahy fa nga moa lehilahy tsy afaka manao soin? Lehilahy ny afaka manao soin, afaka manao soin matsara mihitsy raha lehilahy anao mijery an'izao direct zao, tsy haiko feno randriary manana lehilahy afaka manao soin sady tsara. Misy koa le lehilahy mba mikarakara zany e, mba tiana vehivavy mikarakara, tsy hoe hanao maquillage hoe, oui, maquillage afaka atao, fa hoe manao soin de visage sady naturel, tsy zavatra atahorana. Merci. Ahoana l'appréciation? Mbola ho azy. Tena? Ouais. Tena azy hatreto. Bonjour. Mbola ho avy amin'ny jova fa zafady. Riza Warji Carter, inona vaovaonareo ato? Bon, vaovao atsika zao, manao bonjour ho an'izay vao mijerany en direct ny Jovavy amin'izao fotoana zao. Bon, za zany tena marina amin'izao aty tany malalaka Besarety aty amin'ny salon miresaka mombana soin na visage naturel Jovavy. Tsy de tia manao soin de visage le resaka hoe raha rehefa tamin'ity zany mba resy lahatra za satria le izy au naturel, za zany tsy de tia mikitikita tareo an'le olona marobe manontanytany ana amin'ny Facebook et tout hoe ino ataon-dReo amin'ny tare amin'ny madio et tout et tout. Manao zavatra naturel foana zay foana ny Jovavy satria de aty Mizi Cosmetics atsika zao manao an'le soin de visage au naturel. Efa maromaro zay ny étape vitatsika telo. Efa nanao lotion tsika, nanao savon a, navita gommage a, dia miainga amin'ny pré masque amizay zao tsika. Mba hanalana an'le cerne ny zaovavy a, dia mampiasa an'ity pré-masque ty tsika atao Mizi Cosmetics ihany no mahita anazy a, fa tsy tenentsika angamba secret any aloha, fa ny effet an'le aveo no aseho antsika ny olona tany. Ok, Laetitia, mba mangingina anao fa tsy amy commentaire ao. Coucou, salut, salut. Oui, allo, mampiasa produit naturel foana, oui. Mizi Cosmetics miandry zay Toamasina. Oui, Andriamihaja Sandrine, oui, amin'ny premier 2 novembre ny Mizi Cosmetics tonga Tamatavy zay. Trois zay mbola any ihany. Trois mbola efa spécial. Efa feno datony trois. Zany, dia wow. misy à domicile. Wow, tsara be. Tsisy tsony a, tena hoe tsisy tsony. Zay zany a. Misy tavela kely a, fa ny premier sy ny trois aloha zany tena efa tapitra tanteraka. D'accord, zay zany a, amin'ny premier et deux a jusqu'au trois zareo a Toamasina, a Tamatavy. De ho antsika zay mbola liana de afaka miditra anatin'ny page Mizi Cosmetics, de ao nareo manontany tsara, fa le trois zany efa feno ny date, efa feno, fa le premier et le deux zany mbola misy disponible ho an'izay le deux, le deux sisa. Ny premier sy ny trois zany a, 3 novembre resantsika efa feno ho an'ny Toamasina zay a, de le deux mbola misy, de zao nareo de mbola afaka mandefa MP a, manao réservation. Oui. Ao Mizi Cosmetics, oui, mafa mentionné comme légende ao ny page zareo, de ao nareo manontany zavatra raha celle de tia adala. Oviana mandalo Nosy Be eny e? Mbola kamenareo foana zany, mbola ho avy eo foana za, fa manarano page eo Mizi Cosmetics foana. Zavavy efa mahafantatra fa tsy mahazo miteny. Ah, ouais. Maman tiako Michaela, lieu s'il vous plaît, de afaka mahazo fourchette de prix. Maman tiako Michaela, lieu Antany Malalaka Besarety. Zay no misy an'ity Mizi Cosmetics ity. Zay anaovan'ny Jovavy soin de visage naturel androany. Zay foana ny ato vao miditra ato nareo, de resaka soin de visage naturel ny ato. Resaka fourchette de prix indray a, prix à soin 10 000 ariary. Ankoatran'izay nefa ny any tsy voatery ianao hoe tonga de eo ianao de hitondra le produit mandeha mody a, fa tsara foana raha hoe tohizana raha ohatra ny ka misy olana le tarehy. Dans le cas hoe tsy mitondra vola ianao a, mbola manao livraison zahay a, de arakaraka ny fahefa mividy foana, fa tsy terena ny olona rehefa tonga ato aminay hoe tsy maintsy mividy a, fa entanina foana fotsiny mba hanohy ny traitement. D'accord. Oui, sucre noir, oui, mamangy aty. Coucou, Mizi Cosmetics, bientôt mandeha an-tanàna mamangy anao ana du tare. Oui, mitongava, mitongava, mitongava fa afa-po. Ouais. Naturellement, oui, naturellement. Madio be sahady, oui, tena marina zany. Madio be sahady, za aloha ato efa mahita e. Mba tsy hohanina ty jovavy e. Tsy hohanina ty. Chocolat ty iray ty. Chocolat. Zavatra le izy tsy zavatra mety hohanina daholo zany le ato, fa misy lefa savon iny. Coucou, salut. Na ihany ty le zone. À partir an'izay efa antenentsika zay, à partir ny 10 000 ariary a, verivery satria misy question zany miverivery na dia indraindray mety hoe misy tsy mbola tsy maharaka, dia à partir ny 10 000 ariary ny ato amin'ny Mizi Cosmetics ny soin de visage. Oui. Zay, ok, oui. Nataovy lasa tsara. Mbola efa tsara ty moa, efa tsara raha fa efa kolokoloina izao izy. Karakara. Galain'ny namako re. Le tamin'ny tsara. Tsy sérieux, aza mitapitapy eo e. Fangaro zao ty ato ty zao le taloha de lasa ty ambany. Droit cœur, afaka invitena anatina ny VIP ve Jovavy? Oui, ça dépend le fifanarahana, de micontact an Jovavy. Lasa ngeza, za lasa kely ka. Kevin Gilbert miambina anao Maurice. Miambina anahy Nikita. Asmine Rary Malala, Jovavy iny amin'ny César iny, oui, nanao figurante amin'ny César, fa tsy hoe miaraka amin'ny César na nanao featuring amin'ny César. De taux de peau zany misy hoe azy firy na César? Arakaraky ny tare foana, dia arakaraky le diagnostic efa vita tany aloha le izy, fa efa kelikely sika dia efa anao rinçage. Ça va? C'est type tsisy problème. Aty zany zay ino moa? Zay type na peau an'olona zay misy tout type de Ny peau. Produit anay indray tout type de peau. Raha sensible ianao dia misy étape zapetsika, ohatra hoe raha olona sensible dia misy zavatra atao efa eo fanaovana soin, fa zay 5000 ariary daholo. Misy konkoa le olona mandeha correction reny, olona le hitany Jovavy mahay amin'ny produit. Le nanao produit chimique, oui. Reny le olona menamena be reny, misy réaction reny, afaka makatsy izy reny dia Zay zany. Le nareo le mampiasa menaka na le zavatra produit chimique dia may le tare, lasa mena marobe zao olona hitako ohatran'izany mihitsy a. Misy panda, misy le mena may reny, afaka manantona ny Mizy Cosmétique sanareo dia tianareo mikarakara anazy. Elaela ny fitsaboana fa mila Fa izy, manana patience, tsara. Ok. Ny zavatra naturel tiako azavaina fotsiny hoe zavatra naturel efficace a, fa somary long izy fa efficace. Dia misy kosa nefa rehefa tena sitrana eo dia tsy miverina intsony, rehefa tena hoe assidu mazoto tsara ianao. D'accord. Ok. Coucou. Aiza le commentaire hoe jerena? Zay koa le ho an'le ankizy manomboka amin'ny 14 taona le misy acné juvénile reny. Eh, le ankizy le vao misy mony reny, oui. Reny koa afaka maka. Le manomboka 14 ans zany dia efa le comme commence misy mony reny a, efa afaka manantona aty amin'ny Mizy Cosmetics nareo a, mitraité any tarehanareo. Dia aza adino a, lehilahy koa afaka mandeha aty a, Big FG zao efa taty, marobe zao ny artiste lehilahy taty, Elidio. Kaiza. Oui, Sky, Elidio. Joe, Oui. Daddy Love, tsy mahita nene. Nety. Non. Reny efa maka. Salama, tsara be ny tarehinao. Saika anontany hoe mety amin'ny olona 40 ans miakatra ve? Eny tompoko, mety. Même à 70 ans, 75 ans, mbola mety foana. Ok, Odette Karim manantany zany hoe mety amin'olona mihoatra ny 40 ans ve le soin de visage naturel? Bien sûr, mety foana. Manao Mety. Manao anti-ride, manao tout zany a, fa mitongava aty foana nareo a, na manontany ao amin'ny MP, amin'ny Mizy Cosmetics, ny page efa nataoko amin'ny légende ambony ao a. Moramanga makanesa ao amin'ny page. Moramanga ozy izy. Mora. Fa mbola andalo any izahay fa tsy ho ela. Oviana makaty Antsirabe? Tsy ho ela fa manarava vao amin'ny page. Zay oa. Manarava vao amin'ny page a, dia misy foana raha ohatra ianao ka ohatra hoe tonga dia te hanomboka dia afaka alefasanay soin, manao soin à distance koa zay a. Zay zany. Manao soin a, alefanay ny traitement a, dia manao suivi sur Messenger tsika na sur WhatsApp na sur Viber. Zay zany a, ho antsika zay mipetraka lavitra, bon, ny tsara manaraka ny page ny Mizy Cosmetics, dia nareo manontany hoe oviana tonga Antsirabe, oviana mandalo aty Anosibe, oviana zao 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 ao nareo a, afaka manaraka ny page dia afaka manao mandefa an'le produit koa zany nareo, dia mandefa zay. Mandefa produit dia manao suivi zany nareo amin'ny manao MP. Diagnostic, mandefa sary tsy misy filtre, mazava tsara. Le sariny tarehan'le olona iny zany alefa aminareo, dia eo zany ahitana hoe inona mety amin'le olona, dia mividy nareo dia alefany aminareo le izy, dia miresaka amin'ny MPE foana. Merci beaucoup. Raha tianao soin de visage hoe tianao mandomando raha madoso na tarehy, dia inona kay ny gamme? Gamme ampiasainao raha ohatra ka hoe juste effet baume. Olivia Lara. Effet bonne mine fotsiny afaka ampiasainao a, afaka mampiasa manao rituel jour et nuit anao, dia afaka manao soirée masque deux fois par semaine. Olivia Lara, ny tsaratsara zany anao to dia midiro en page zareo amin'iny, dia koa dia ao anao manontany, dia valise zareo mazava tsara anao anatin'ny MP amin'ny Mizi Cosmetics, ambony ao amin'ny légende eo fa misy an'le page zao, dia cliquena avy eo manao chaîne tsara. Olana ny tokony manao soin ny olona iray. Raha tena misy zavatra tsabony isika, dia ide mandeha isan-kerinandro zay ny farafa aingana indrindra azo ekena. Raha ohatra ny ianao ka tsy dia misy zavatra tsabona loatra, dia ataontsika hoe isaky ny tapa-bolana na isam-bolana zay le izy. Misy mandeha isaky ny 10 andro koa eto, arakaraka ny tarehanao zany. Arakaraka ny tarehy tsara zany. Hita mihitsy le tarehy dia zay. Zay zany fankahalana sy fitiavana le am'le resaka hoe impiry isam-bolana tokony manao soin de visage ny olona iray a, dia arakaraka an'le tarehy, arakaraka le zavatra misy amin'ny tarehanao zany. Coucou, salut. Mandefa tia Chine ve ianareo? Eny tompoko, izahay a dia mandefa amin'ny faritra eran'izao tontolo izao, fa mbola tonga ny avion. Zay. Raha mbola tonga ny avion zany. Raha ohatra ianao ka misy olona afaka maka anazy, dia afaka mitondrana olona. Raha toa ka tsy misy a, dia afaka mandefa amin'ny poste izahay a. Iny somary elaela, fa arakaraka izay fanarahantsika ihany. Zay zany a, ho anareo zay mipetraka any ivelan'ny Madagasikara dia afaka manjifa koa, afaka mandefa zareo amin'ny, fa azo adino foana no miresaka am'le izy ao amin'ny MP, dia mandefa le sary nareo sans filtre zany, ahitana hoe ahoana le peau anareo am'izay zany, le visage zay, dia eo nahitana hoe ty le produit na mety aminao, dia alefa any amin'ny zay misy anareo. Zay raha mbola tonga ny avion zany a, dia afaka andefasana le produit soin de visage au naturel avy ato amin'ny Mizi Cosmetics ianareo. Misy resa-dehilahy ka zay nge mandray lehilahy e. Afaka misy lehilahy ty feno randriamanana, misy lehilahy oa, sady lehilahy zany nga amin'ny fanaovana soin de visage mifidy hoe lehilahy sy vehivavy, fa mety foana na lehilahy na vehivavy. Vina ondry makany Morondava tsy vavy Reo mifamadika hoa le commentaire, hitanao le vaovao reny lasa mandeha, tsy haiko, mila dia aty manao an'izao ndray, lasa mifampamadika be le izy. Ina moa zany zao tiana ataontsika farany? Masque io, masque cacao io a, izay tsy avelantsika ela be ny temps de pause. Firy minute moa izy io itso? Tonga dia anao rinçage. Ho anareo zao a, efa nisy le nanaraka hatramin'ny voalohany izy zany teo zao, efa nahay hoe ina daholo zay nataontsika, dia Oui, Ravaka. Oui, ho avy tsy ho ela Tamatavy a. Au cas où a, raha sendra sanatrin'izany hoe tsy tafamaly MP satria tena maro be ianareo a, dia afaka mandefa MP any amin'ny Ravaka Raharisoa. Ravaka Raharisoa, izy no andray anay ao Tamatavy a, maison de beauté New Look Antanamborizano. Zay zany. Ravaka Raharisoa, afaka andefasana MP raha sanatria hoe tsy elaela izay mandefa message ho an'ny olona any Tamatavy ihany zay a. Amin'ny le 1er a, le 3 novembre a. Guichet fermé le 3 novembre. Mandray VIP sy ny soins à domicile izahay le 3 a, dia tsy afaka mandray intsony mihitsiny. Zay zany ho anareo a Tamatavy. Tamatavy. Fandresena, ok, jerena ny MP andrina fa avy eo e. Oui, to dia mandefa MP nareo Mizi Cosmetics ao a. Efa ambony ao ny page zareo, efa nataoko amin'ny légende. Mahakasika ny tarehy miroraka, mahakasika ny tarehy miroraka, afaka manao misy ny massage facial massage ihany koa facial. Ato amin'ny Cosmetics. Ohatrina ny gamme? Ny gamme dia miankina amin'ilay olana amin'ny tarehy. Ny gamme mony hafa, gamme panda hafa, gamme rajeunissant hafa, ny gamme éclaircissant hafa. Samy hafa daholo zany. Fa raha samy anananao daholo ireo olana rehetrarehetra ireo a, dia zay ilay hoe gamme très complète. Zany hoe produit anay rehetrarehetra zany lasanao daholo anatin'izay. Izay miisa 23. Tsiko fotsiny izy sisy. Vita ny aza dia iny indray. Manao massage facial. Massage. Afaka miakatra tsara ve izy? Tsisy prise raha Kiko. Tsisy prise. Tena prise cheveux. Sao dia mahatampoka. Préservatif. Tazana le effet. Manatoro le effet dia mahita an'io. Coucou Maeva, Ursule, MP Lampiniaina, MP Adrinaivson. Ty vita vola dia maty ho azy io. Aty, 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 aty. Ya niova anao ndraiky. Zany? Matio. Ha? Matio. Ya fotsifotsy avy eny afaka. Zany? Anisana viara ny ena be mihitsy. That's okay. Mila mandeha matetika aty Jovavy. Ngava fa mandray ny zavatra zay. Any e? Trop. Eny efa. Manao massage facial zany antsika zao. Efa manao massage facial. Ika. Oui, chérie. Eh. Massage facial tsika. Ok. Mafanafana izany an. Le tanako Ah, le tanana. Dia matory e. Maditra kely efa maditra. Maivamaivana be, mazava be le tarehy. Ny ora fisokafan'ny Mizi Cosmetics sy ny andro iasanay a, latsinainy hatramin'ny asabotsy amin'ny 8h30 ho an'ny talata, lakamisy, sabotsy amin'ny 8h30, latsinainy, larobia, zoma amin'ny 9h maraina. Massage facial. Connexion izy io. Tongava aty amin'ny Mizi Cosmetics tany malalaka be sarety. Aty no misy an'zareo dia midira koa amin'ny page Mizi Cosmetics sady manao like nareo dia amin'izay nareo s'abonné koa dia maharaka tsara ny vaovao momba ny Mizi Cosmetics. Coucou io mpanotary ao aorianao io. Iza iza? Coucou Miss. Coucou Miss. Mpikarakara tarehy a, natokana ho an'ny olona manomboka amin'ny 14 taona miakatra, tsy misy fetrany hoe même ianao 90 ans mbola te hanao tarehy, tsy maninona mihitsy. Mila koa ny olana amin'izany. Tsy olana. Tsisy olana amin'izany. Miankina aminao foana ngely. Ah. Ah. Fiadanana. Oh, tsara. Sana? Tiatory. Tiatory. Moramanga vao tamin'ny volana ambony zay ny tany. Ny toro Moramanga manaraka indray a, fa ho avy tsy ho ela. Atsirabe a, efa ao anatin'ny planina ihany a, fa aleo manaraka pejy foana e. Maromaro nareo nanontany teo a, Majunga, Nosy Be a, Atsirabe a, Moramanga, ho avy fa arao ny pejy. Mitapy indray ilay connexion a. Vita zany ny soin de visage. Visage. Naturel. Lalo six étapes sika teo: nanao lotion a, savon mousse a, nanao gommage a, nanao pré-masque, dia nanao masque, dia farana massage facial. Aiza moa le con eh sao de lasa na téléphone misy connexion io. Bon, zay zany a, merci beaucoup anareo nanaraka ny page naka page. Taty amin'ny partie aty zany misy androavavy e. Besarety. Tananarivo. Antananarivo dia ho anareo a Toamasina amin'ny premier, deux, trois, ho avy Tamatavy ny Midi Cosmétique le 3 et le premier zany efa feno, fa raha ohatra nareo ny réservation dia le 2 novembre mbola misy a, dia mandefa MP amin'ny Midi Cosmétique ao page avy nataoko amin'ny légende ambony ao ato ny salon. Ty. Ty a. Coucou Ariary. Io Madame César zany e. Non, Madame César. Oh. Deuxième bureau, premier bureau. Zay aty salon ao madio madio tsara be tsara androavavy. Allo allo, za tamana anao make up, anao maquillage. Tamin'ny hatsarana make up tao iny sary navoaka androavavy tandroany iny, dia androany zany mba manao soin de visage au naturel. Tsisy produit chimique atao amin'ny Mizi Cosmetics, dia ao ambony ao nareo mandefa MP, cliquenareo ny mandehana aty. Mahafinaritra aty, mahafinaritra be fandraisana. Tongava maro be. Afa-po tanteraka androavavy. Afa-po. Ça va. Ça va, tsara. Mankasitraka antsika rehetra. Ok. Désert ankizy. Coucou. Salut, salut. Ay, ah, mety io zany atao misimisy. Non, mbola tsy vita. Ouais, mbola manazavazava am'le. Afapo tanteraka aloha jovavy eto aty e. De merci beaucoup tamin'ny fandraisana. Ty. Tsetina lafo manao. Salut. Merci beaucoup. Ho avy rehefa malalaka, d'accord. Mitongava aty. Afapo za aloha jovavy androany, afapo tanteraka. Mahafinaritra be fandraisana, de mahafinaritra be koa, de manao soin de visage naturel, ça va. Là maivana tsara. Atao matavy. Non, son ami là. Ah. Ok. Chasement. Tsisy manana tobile. Prix manao soin ty à partir de 10 000 ariary. De bon zao e, amin'ny région de Njovavy ty misy an'ny Ambirota ty, misy an'le page zareo Mizi Cosmetics aty Antany Besarety, misy an'izay na Antananarivo anareo amin'ny province tonga aty Antana, mandiana mandalova ty fa afaka tanteraka amin'ny produit wa au naturel, tsisy produit chimique atao amin'ny Mizi Cosmetics. Afapo tanteraka, efa marobe ny artiste tato, efa marobe olona mandeha ato, afapo tanteraka. De merci beaucoup. De en fait misy news vaovao zay avoakany jovavy amin'ny ouais, possible weekend io hira io avoakako. Efa manomanana clip koa jovavy, ho avy ny clip vaovao be. Efa hainareo hoe hira tsy maintsy tsara fa ho avy ny hira. Ok, merci beaucoup, de bisous.